tsy voavoloany no nisiny hetsika amin'ny ady momba ny sida. Izahay artista vehivavy rehetra dia andray anjara isan'andro, isan'ora, isa-minitra, isa-tsegondra amin'izay ady izay. Anisan'ny fiarovatena amin'ny tsimokaretina sida ny fanadiovana ny fitaovana ampiasaina andavanandro. Efa misy ary maro ny tolon-drara na izany amin'ny fisorohana na amin'ny fitsaboana ka dia manatona ny tompo-pahasalamana.